Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana tamin'ity anio ity, mbola nanjaka tanteraka aloha izany ny tsiokana avaratra aza tamin'iny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo iny. Ho an'ny Rapisy dia mbola saika mahazo vahana hatrany aloha izany izay tsioka avy any atsimo atsinanana izay, fa ny andron'ny zoma sy ny sabotsy kosa indray manomboka lefy izay satria dia mety misy ny rian-drahona tonga ao atsimon'ny Nosy ao ary vokatr'izay dia mety mipetraka ny zavona ho an'ny afovoan-tany iray manontolo iny manomboka Vakinakaratra ka hatrany amin'ny faritr'i Ihorombe. Vokatr'izay zavona izay hatrany aloha izany dia mety hisy fidinana ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, eo amin'ny efatra degre ka hatramin'ny 11 degre eo ny maripana ambany indrindra vao vinavina amin'ny afovoan-tany ato anatin'ny 3 andro ho avy, ary ny morontsiraka dia manodidina ny 16 ka hatramin'ny 21 degre celsius ny maripana Ho vinavina ato anatin'izay 3 andro izay hatrany. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso ary vao maraina dia any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana sy ny any amin'ny afovoany atsinanana izany izao no misy orana, mety mbola mitohy ny herik'andro ho an'ny ilany atsinanan'i Analamanga, Vakinankaratra, Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia fa ny ambiny kosa dia maina ny andro. Raha ny ampitso tolakandro dia mbola saika mitovitovy amin'izay hatrany aloha izany ny ilany avaratra atsinanana izany hoe Sava ka hatrany amin'ny faritr'i Vatovavy no mahazo orana malefaka miatoato ary herikandro any ilany atsinanan'i Sofia sy ny any amin'ny ilany atsinanan'ny faritra Matsiatra Ambony sy ny any Vakinakaratra. Ireo izany mety mbola misy herikandro ao anatin'ny rahampitso tolakandro izay fa ny ilany andrefana kosa dia ny masoandro hatrany aloha izany no manjaka. Raha ny maripana ho vinavina amin'izay rahampitso izay dia eo amin'ny 7 ka hatramin'ny 11 eo ny ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany ary 18 ka hatramin'ny 19 ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany hatrany. Ary ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy kosa 23 ka hatramin'ny 27 degre celsius ny maripana ambony indrindra vao vinavina. Ny any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy dia 30 ka hatramin'ny 32 degre celsius ny maripana vao vinavina ho an'izay rahampitso izay hatrany. Ho an'ny andron'ny zoma dia mety misy ny zavona ho an'ny afovoan-tany araka ny efa natsidika teo, faritr'i Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Ihorombe miaina an'izay zavona izay. Mbola mitohy aloha ny oran'andro amin'iny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy iny izay mbola mety misy rahona miitatra hatraty amin'ny tanin'i Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia fa ny any amin'ny ilany andrefana kosa dia anjakan'ny masoandro tanteraka. Aorian'ny zavona moa izany ho an'ny afovoan-tany dia mety misava ihany izay ary vokatrany dia ny masoandro no manjaka raha ny maripana vao vinavina andron'ny zoma izay. Vokatr'ilay zavona moa izany dia midina hatrany amin'ny 4 degré celsius ny maripana any amin'ny faritr'i Vakinankaratra sy ireo manodididina azy. Ary ny any amin'ny faritra Matsiatra Ambony sy Analamanga kosa dia 8 sy 10 degré celsius. Ny ambony indrindra kosa ho an'ny afovoan-tany hatrany dia eo amin'ny 20 degré celsius eo ny maripana vao vinavina amin'izay rahampitso izay. Ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy kosa dia 23 ka hatramin'ny 25 degré celsius. Ny any amin'ny ilany andrefana mafana hatrany ny andro, 30 ka hatramin'ny 31 degré celsius. Ny any amin'ny faritr'i Sofia na ny any Nosy Be kosa no midina hatrany amin'ny 28 degré celsius aloha izany raha ny vinavina amin'izay andron'ny zoma izay hatrany. Hamaranantsika azy ny andron'ny sabotsy, mety mbola mipetraka hatrany ny zavona ho an'ny afovoan-tany ary ny orana kosa mbola hita hatrany any amin'ny faritra Sava, Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana. Misy ihany koa ny rahona ho an'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny ambiny dia mbola maina tanteraka hatrany ny andro raha ny maripana vao vinavina ao anatin'izay dia eo amin'ny 7 ka hatramin'ny 11 degré celsius eo ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, mety tafiakatra hatrany amin'ny 21 degré celsius kosa ny ambony indrindra hita any amin'ny faritr'i Vakinakaratra. Ny ilany atsinanan'ny Nosy dia eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius eo ny maripana ary ny any amin'ny ilany andrefana dia 31, tsy dia misy fiovana firy ny any amin'ny tapany atsimo andrefan'ny Nosy, 30 degré celsius hatrany aloha izany. Ny tendrony avaratra, 28 ka hatramin'ny 27 degré celsius ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny sabotsy izay hatrany. Izay ny météo-ntsika tamin'ity anio ity. Rahampitso indray ny fotoana manaraka. Veloma tompoko.